Atolotry ny Orange Madagascar sy ny Soa Radio ho anao. Ambalavelona, tantara nosoratan'i Vetso Ny Voary. Hovelomin'i Sylvia Randrianatoandro, Saholimalala, Daniela. Miaraka amin'i Alain sy Falimanana. Mpanatontosa, Babaty. Ka inona hono no atao an'ilay kely? An? Ody fitia sa ambalavelona? Ambalavelona ry Velo a! Ohatra e! Zahay tsy milalao ody fitia a! Ny anay le mampitondra fanaintainana ireny ihany. Ha! Aza matahotra ilay kely fa hain'i Velo izany a! Fa zao, lafolafo a! Tsy raha izay vola indray, aza matahotra fa tompony ny aty e! Hay. Alany firy amin'ny tahiry any amin'ny banky ary ianao. Ka efa nentin'ilay kely ve izany ny labozia sy ny toaka mena nanaovana joro so? Oadray dray dray, reto, reto. Ay. Reo, Dray. mino aho fa ampy ireny a. Adray, ao. Ary dia hiroso amin'ny joro isika izao. Mhm. Etsy aloha za tsy izy. Ao. Aondreo ny lohan'ilay kely ary. Eo ary. Eh, ka ataovy amin'izay raha velo a. Ary mangina fa za tsy tonga eo masina fa miteny aho izay. Izao ny fanamasinana ny ody. Masina, masina ry Bemazava, mpanazava ny haizina, mpanazava ny lalako mban'ny olombelona, efa nandresin'ny haizina ny herin'ny rivotra ianareo, amasino izao ody izao, tonga eto ity tovolahy ity. Fetra hoe? Fetra no anarany. Ny ody ambalavelona no tadiaviny, ka ao ianao ry Bemazava, omeo azy ny ody. An! Ka ahoana? Vita ve ry Velo ô? Mba mangina aloha ry lahikely ah! Tsia! Iny vao savaranando iny ko! Hay ve? Hay e! Fa vao fanairana ny fanahin'ny be mazava hiditra ao an-tokantranonao iny! An! Hiditra ao an-tokantranonao ahoana? Eny tokoa! Vao vita izao ny savaranonando izao an! Dia hiditra ao an-tokantranonao ny be mazava! Hay! Eka! Ireo niara-hiasa aminao! Hay! Ianao rehefa migadona ny amin'ny 12 ora! Amin'ny 12 ora alina io a, fa ho tonga ao aminao ny tsindrimandry. Ry Fetra! Ry Fetra! Ahoana tompoko? Mpiara-miasa isika manomboka anio satria ianao mitady fiaraha-miasa taminay. Dia tonga izahay tsy misalasala. Fa izao, misy zavatra vitsivitsy ireto angatahako aminao. Eny, inona izany tompoko? Mitadiava ianao mason-jaza mbola tsy nahita masoandro. An? Izany hoa, sady mpifanjaitra eo afovoany, ka fonosy lamba fotsy. Atero any amin'ny velo vao mangiran-dratsy. Ho tanterahana tompoko. Dry, fa amin'ny firy koa izao e? Oay, amby 12 alina marina. Inona ary le nofiko teo? Mason-jaza mbola tsy nahita masoandro, tsatohana fanjaitra eo afovoany, dia fonosina lamba fotsy, avy eo aterina any amin'ny velo. Hum! Hanahirana aloha ny hitady an'izany mason-jaza mbola tsy nahita masoandro izany. Izy eto an-tanàna anefa. I Fara? Ee, tena aleo rangahy iny mipetahana. Hum, tonga maraindrainy ilay kely izany? Ie. Marina tsy vao mangiran-dratsy izany an? Ah, ka nanahoana hono ny tsindrimandry? Ah, ah, reto, reto efa nentiko reto ny mason-jaza mbola tsy nahita masoandro ry Velo a. Ay. Efa nitsatohako eo ampovoany tsara mihitsy ilay fanjaitra. Ohatray, tritritritri, tena tsara izany. Ao amin'ny teny ilana azy mihitsy. Mety io ah. Ah, mety, mety. Izao ary a. Hmm? Hiroso amin'ny dingana faharoa indray izao. Oh, ry Velo ah. Inona e? Fa angaha mbola misy dingana faharoa koa e? Aza mbola taitra aloha ilay kely ah. Inona ary ity? Mbola misy dingana faharoa sady farany. Ay, farany. Aiza ka. Io ny dingana mafy indrindra ka miomàna kosa anefa. Henoy fotsiny izay toromarika omeko. Azo? Alefaso ary dia ho tanterahantsika izany e. Hijery andro amin'ny alalan'ny sikidy tsika izao. Mhm. Ka izay andro tsara voatondro eto no andronao eny Ambavaloza. Mhm. Amin'io koa no hanatontosanao ny fifanekena amin'ny hery tsy hita maso. Ho tanterahana izany ry Nenivelo ô. Mety. Foha! Foha, foha, foha! Alatsinainy, alakamisy, zoma. Mahery loatra izany andro izany. Eh! Vintana mifanoto ity. Foha! Foha! Foha, foha, foha! Alakamisy, zoma, alarobia. Hum, ao tsara ka. Ao tsara. Izany hoe zoma izany ilay izy. Andraso aloha ilay kely e, andraso aloha. Foha! Foha, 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 foha. Vintana mifandratra. Iza moa no anaranao feno? Fetra tsy misy fanampiny. Ohatra e. Fetra tsy misy fanampiny ahoana ry ilay kely ity? Zaniko. Hay! Ny alatsinainy amin'ny 12 ora atoandro ny fotoana voatondro handroanao eny Ambavaloza. Mhm. Fadio ny mihinana ny amin'ny fahorian'ny olona. Tandremo mampiakatra zava-maitso eo an-tanàna mandritra ny fito andro. Fadio ny mihinana tongolo gasy, kisoa, voanjobory. Azo? Ah, tsy mihinan-kisoa koa ve? Eka! Voaray Nenivelo a. Oay, ma mahery be izany onjan-drano izany a! Marina tsy mahazaka olona mihitsy. Aa, tena ohatran'ny tsy vita izao ry Velo a! Aoka hijanona. Iza no hatelin'io rano io eo? E e e e, io no ambava aloha izany ry Fetro ô! Haha! Moa tsy efa nampimaniko ianao fa mafy ity dingana anankiray ity? Ka andao fa mandeha ny olona e! Aa, tsy misy hanaiky hatelin'io rano io izany eo a! Aa, tena aleo mihitsy aho hiverina! Tandremo, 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 tandremo! Rehefa nifanaiky teny aloha dia tsy maintsy tanterahana. Tsy mahazo miverina ianao ry laikely a! Te ho faty! Ka, ka mahery be kosa ange le onjan-drano e! Mahery, mahery be e! Midina, tsy lehilahy a! Haingana midina oa! Ma, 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 mahery, mahery! Oka, oka! Fifanekena, fifanekena! Ao ianao ry Bemazava, ao ianao ry Hery tsy hita maso! Enao fanahy rehetra monina eto Ambavaloza, izaho velo, indrindra fa izy Fetra izay hanao ny fanekena eto anatrehantsika mianakavy nanaovany izao voady izao fa tsy hivadika mandrakizay. Fifanekena, fifanekena, za Fetra dia manao an'izao fifanekena izao fa hanompo anareo hery tsy hita maso rehetra eto Ambavaloza, hanompo ny Bemazava. Mahafaty ahy izao voadiko izao raha mivadika aho. Masinareo, masinareo. Sakaizanay tsy manomboka anio. Ambalabela, ambalabela, ambalabela. kosa izany sipa miala any izany a! Oay! Any indray sady famindrany. Dry, fa inona ary no anarahan'ity tovolahy ity maso ahy e? Jereo anie ny fijeriny e! Ohatran'ireny misy hery hafahafa ireny ny masony. Tena manary kosa ikaly e! Aleo arahana moramora a! Jereo fa mamindra moramora ny anao lahy. Humm, aleo tsy hitodika any ka. Ory, ary tsy mitodika mihitsy rasipa izany a! Ss, aleo rangahy tonga dia atsafaina a! Ho aiza hono izy izany e? Hum, lalana iraisana ihany ve dia hifandao e? Ty fa manaka-dresaka. Jereo anie ny vakany eny am-bozonany e! Ny volony amin'izany ohatran'ny norandrahan-javatra ireny. Poa! Poa! Hum! Ohatry ny hafahafa koa ity tovovavy ity izany a! E! Maimbo angaha ny rorainao? Mba mahalala fomba e! Azafady rehefa tsy nahy ny ao fa fafaiko. Tovovavy mpanambany olona! Tsy arakaraky ny bika aman'endrika ny toetra. Efa nanao azafady kosa ange aho e! Ianao kosa mila vaniny ka! Mbola ho hitan-dry izany a! E! Andriamanitro ô! Ity lozako! Tezitra marina le olona. Ô ry lekely a! Ie. Toy izao manaraka izao anaka ny fampiasa ny ody. Ahoana ry Velo? Rehefa mipaika ny amin'ny dimy ora maraina Dia aleveno ao an-tokonam-baravaranao ity vato velona ity. Amin'ny dimy a? Amin'ny dimy maraina? Eka. Ity no hamelomana ny herin'ny ody izay tazoninao ao an-trano ao. Azonao izany? Ah, voaray ry Nenivelo. Mety. Dia afafazo manodidina ny tanàna ity ody ity. Dia izao no nanaovanao azy. Aseseho avy any anjoron'ny firarazan'ny tanàna ka ato an-trano ny farany. Mety izay? Azo? Ie. Rehefa vita izay dia misotroa impito ianao ka avy any an-doha ny fanifitony. Azo? Mazava ny amin'izay fa ny fadifady sisa. Ie. Dia ny fadifady indray dia izao e, mitovy amin'ilay fady azonao tamin'ilay tsindrimandry iny ihany. Hay! Dia isaky ny inona moa reto izany no hamasinina? Isaky ny mody masoandro ry lekely e! Izay no manambara fa mody ao an-tokantranonao ny herin'ny ody, rehefa avy nandeha niaraka taminao teny rehetra teny. Ka izao, tandremo sao latsaka ny ora fa tsy mahery ny ody a! Izany hoe reo izany ny ody mahery manome ny ambalavelona? Izay indrindra ry lekely ha! Hay lekely mahazo raha tsara kno. Azonao ampiasaina tsara fa tsy maintsy manatitra hasin-tanana aty amiko isaky ny tsinam-bolana ianao an! Mba hahamasina ny odiny ny anton'izay. Hay ka hasin-tanana toy ny inona moa ilay izy? Eh, tsotra e! Vola tsy vaky. Io no aterinao aty isaky ny tsinam-bolana. Tandremo sao tsy vita e! Ambalavelona! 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 Hihihihihihi! Mahafinaritra kosa ny lalana mody mankany aminay! Hihihihihi! Ity izany no paradisa faharoa! Hihihihihi! Ambalavelona! Fa aiza izany? Ary inona ilay aloka mainty be nanindry ahy teo? Tsia! Tsia! Dia sanatria tokoa ve? Ay ay ay, mafy koa izany tokonam-baravarana izany a! Dray, dray! Tena nioritra mbamin'ilay lelan'angady mihitsy. Hum! Aleo rangaha adina malaky aloha fa sao ho tratran'ny mpandalo eto ihany ga. Zahay kosa ka! He! Mino aho fa antonona ny vato velona tsara ity. Masina! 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 Manomboka androany dia hitoetra ato an-tokantranoko ny herin'ny be mazava sy ny herin'ny tsy hita maso. Masina! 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 Ambalavelona, ambalavelona! Mivoasa ry Fetro ô! Mifohaza hoa! Tonga ny fotoana hitoeran'ny herin'ny ody ato amin'ny tokantranonao. Ambalavelona, ambalavelona! Ehe, eny indrindra ry Herivelo ô! Mandrosoa nareo! Tanteraka ny fanirianao. Manomboka izao ora izao dia tafiditra ato an-tokantranonao ny herin'ny be mazava ka ampiasao amin'ny tokony ho izy. Azonao izany e! Mino aho fa tsy hivadika tamin'ny voady ianao an! Raha mivadika dia mahita famaizana. Mihevaheva be koa anie aho izany e! Marina, mihevaheva be ny vatako. Ah! Mahery be izany rivotra izany an! Fa ho entinareo ho aiza ary aho e? An? Ity, ity lalako mba namakany e! Fianakaviana vaovao sady tovolahy mbola matanjaka tsara, mahefa fanompoana tsara. Ah, lalana mankaiza re tompoko ô? Dia fanompoana inona? Ambavaloza ambavaloza hoa! Fitoeran'ny ody ambalavelona. Aza matahotra le kely ô! Hanompo ny hery tsy hita maso! Maizina daholo izay jereko rehetra. Maizina, maizina. Mahery be koa ange izany rivotra izany e. Hay, mihevaheva aho marina. Ha? Tsy mitsatoka amin'ny tany ny tongotro a. Fa, fa inona ireo aloka mainty be sady mena maso be ireo? Mena maso be! Fa izy nareo e, izy! Eh, vao vavahady voalohany izao no afa-tsika re ry lekely a! Mbola hitety vavahady eny isika vao tonga any Ambavaloza, aza matahotra! Tsia, tsia! Ambalavelona! Ambalavelona oa! Aza raisinareo ny tanako e! Ny tananareo mangatsiaka be ry aloka mainty be ô! Avelao! Miala! Miala! Kay! Kay, kay, hay, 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 kay, mamelaka temaina am-pako be ah! Hay, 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 oh, marary e, marary e, mifola re tompoko! Miaritra re Fetro ô, miaritra kely hoa! Kay, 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 kay. Aoka aloha fa fanina. Ah! Hoy, lavaka mangetsiketsoka be! Vonjeo! Vonjeo! Vonjeo ahy e! Ambalavelona, Ambalavelona! Tonga soa eto Ambavaloza ianao. Arabaina. Be mazava, be mazava. Omeo ahy ny hery hahafahako mifehy ny hery tsy hita maso. Omeko anao tokoa. Fa zao, ho ento manaraka anao reto bibilava ireto. Ireo no hiara-hiasa aminao, fa hano sakafo tsara ireo bibilava be ireo. Tandremo tsy omena sakafo fa ianao no sakafony ao a! Bi, biby lava be dia be. Hey! Maty e! Biby lava be dia be. Jereo, jereo fa, oh! Samy manantona ahy. Ireo ny mpiara-miasa aminao reto Fetra Kay, kay, marary, manaiky, manaiky fa vonjy aho e! Maty aho e! Lany ny feako! Ka tsy maintsy misitondra kely ohatr'izao izy e! Zaho no atao hoe mifatidra biby! Ambala velona! Ambala velona! Ambala velona! Mahafinaritra! Mahafinaritra e! Ty izao ny paradisa fahafiry! Mba ratsy fijery koa akia ilay tovolahy nifanena tamintsika sy ndry teo iny ka. Dia voadinina hatrany an-tampon-doha ka hatrany am-paladia mihitsy e. Hum, hafahafa ka. Ilay tovolahy teo ve? Ndry akia dia tena mahatsikaritra zavatra mihitsy ka. Andry akia, inona izao mampiomehy an-dry amin'izany? Beau gosse kosa akia ilay izy a. Vao mahita azy ndry tonga dia taraiky ny manary lamba mihitsy. Mandalo raha maka dia may ny tanàna. Ndry koa akia mahita tenenina. Na ny mijery azy anie akia aza marikoriko e. Beau gosse a. Ohatrin'ireny norandranin-javatra ireny ny volony. Mivakana eny am-bozonany amin'izany. Raha iny hono ny ankizy ndry dia ahoana? Ah, indray? Beau gosse kosa ange ity iny e. Sady ohatran'ny mety manam-bola an. Mhm, ataoko inona koa iny? Tena lavitry ny afaka iny kitay a. Mifampibanda ohatr'ireny ange hono akia mpanam-bola e. Ka maninona no tsy mankany aminy ndry ka? Mitapitapy tsy. Io indray dia tady ho tezitra eo rahavavy. Eh, ndry koa akia tady ho mora tezitra izany. Misangisangy akia ny ahy. Ka ndry ne masosotra e. Ka raha tian-dry moa izy manino ndry raha manaraka azy? Hum, ok izay ary e. Masosotra tsy. Aleo akia avadika ny resaka. Ndry ity hoa ve mino hoe misy izany ambalavelona sy ody fitia izany? Ohatry ny hoe lasa adala ange hono akia raha tratran'izany e. Hum. Aza minomino foana ry kala a! Sh! Aza mino izay atsanga tsy aman'orana lazain'ny olona rehetra izao. Humm! Ka zany ange akia no malaza be eto Ambalabe eto e! Nga? Iza no mahalala? Misy an'izany tovolahy gagan'ny olona izany hono eto a! Henjana be hono izany raha hamely ambalavelona, mpitazona ody mahery. Izany ve akia? Humm! Vao jeren'ny masony izany hono akia tonga dia voa avy hatrany raha ohatra ka fahavalony a! Tena misy herim-panafody hono ny masony. Dia iza anefa nilaza an-dry an'izany e? Aza dia miteniteny foana akia a! Izany hono ko! Aza tratrako aloha izany tovolahy izany fa ataoko malala ny anarako. Tsy mahalala an-dRavo angaha? Olona mbola tsy hitan-dry maso akory ko ataon-dry malala ny anaran-dry. Mety vao mahita azy aza ndry dia mitsoaka milefa. Marina mafy rangahy raha oharako ny sakafon'ireto bibilava ireto ah. Jereo ity firangorangon'izy mianakavy. Efa akoholamena 32 izay no nalefako tao fa mbola tsy voky ihany izy mianakavy. Izay tonga lany, izay tonga lany. Eny e, na izany aza tsy mamono antoka ihany satria voatazona tsara ny herin'ny ody ato an-trano. Hehehe. Hum, izay kosa fa mba voky ka. Efa ho diva hilentika ihany ity ny masoandro fa aleo antsoina amin'izay ny hery tsy hita maso. Hehe. Ry herin'ny fanahy. Ry herin'ny fanahy, ry be mazava, ry be mazava, be mazava! Ambavaloza, ambavaloza, ambavaloza! Marina tsy tia tamin'ity indray ilay tovolahy nifanena tamiko indray andro iry. Tena izy mihitsy ity. Hum, tsy maintsy mitady lalan'Ivoliny ry ry Ravo a. Hay, hitako ny hevitra. Aleo rangahy mody hangataka rano etsy amin'itsy mpivarotra itsy aho. Ndry, mangetaheta angaha ndry? Aty amiko ange misy rano raha hisotro e. Ok izao ihany fa misaotra e. Efa nahazo teto koa aho. Ah, fa hafa ihany ny rano avy aty amiko a. Eh, ka tsy aleo ve hoentiko iny entana andohan-dry iny e? Mavesatra be izy izany manko a. Mbola lavitra be nge iny Ambavaloza iny e! An? Ambavaloza? Dry, ty vavako marina, lasalasa foana. Aa Ambalabe re a! Azafady fa nifahandiso kely izy teo ko. Ary aleo aho entiko le entana fa mavesatra be e! Aha! Entan-kely ty koa ve dia tsy ho zakako e! Misaotra anio raha izany aza e! Hum! Mba miavona koa ty tovovavy ty a! Fa ndry moa no izy e! Hum! Tsy maintsy zakako ndry ee! Aza dia saro-tiavina re ry tovovavy eo! Lalana iraisana ihany ange iny e! Aoka ihany re a! A! Mahatanjaka kosa ndry ko! Mahavita tena! Tsy mila fanampian'ny hafa! Hafahafa ange ity tovolahy ity izany e! Toa manao esoeso teny tsy dia mazava. Tsy misy mahavita teny izany re ry tovolahy a! Eny indray e! Misaotra e! Ary aleo alaina moramora ny singam-bolony. Oh! Zay! Rahampitso ihany ity dia efa ho entiko any amin'ny velo e! Miomany ry tovovavy a! Hahita ny tsy fahita. Idry, fa inona ity noentin'ilay kely e? Ha? Ha? Zingam-bolo? Ehe! Fa angaha hanao ho tofitia indray hono ny zanako lahy? Ehe! Taitra tamin'ny torimasom-pitiavana angaha zato izy? Aiza kosa, Neny Velo a, tena singam-bolo tokoa io a! Fa iza hono ny tovovavy nahataitra an-janako tany e? Mbola tsy misasaka akory angaha ny alina dia efa tonga ny mandondom-baravarana? Iny tovovavy iny e! Tsy fantatro izay anarany. Ohatry? Ka ataovy ity izy fa ela be re ry Nenivelo a! Angaha tsy mety raha tsy tononina ny anarany e! Ka tsy fantako hoa ny anarany. He, ka hiantso anarana tsy fantatra ve izato izy? Zay tokoa ange no tsy tao an-tsaiko e! Adinoko ny nanontany ny anarany. Ohatry? K'inona izany no atao fa dia mandeha mody aho izany. Aoka aloha, aoka aloha, aoka aloha. Lazalazao amiko hoe ny bika aman'endriny zahavako azy. Aay! An, mety izany an! Mety fa alefaso. Laniko tsianjery tsara mihitsy. Na mikipy azy aho hitako foana. Maranidranitra orona izy an. Fotsifotsy fihodirana. Tany kelikely ireny. Ah, hum. Oh, tia mipoitra fitaratra ity izany. Izy ve io e? Eo tsara hoe e. Eo. Ooh! Izy? Izy indrindra. Ary tena mahiratra mihitsy ange Nenivelo izany e. Oudry! Hay tsy tia izany ry ilay kely e. Io izany ny tovovavy mahataraiky ananako. Potika mihitsy aho. Tara tsara kely koa izato izy, tena tsara. Mandrosa aloha vola 6000 ariary ho azy tsikidy. Asio zanany kely fa tsy mety an! Hay, 6000 asiana zanany. Io ara 7000 ry Nenivelo a. Hum, voaray ireto. Mino aho fa mbola misy matevitevina any anaty portefeuille any sa sa sady mbola mangamanga daholo izy izany? Odry, fa ahoana koa ary ny ahitan'ity rafotsy ity an'izay vola aty anaty portefeuille-ko? Hum, olona kely ah! Eo, soraty eto amin'ity fitaratra ity izay litera tian'ilay kely indrindra, haingana! Reny feo aloha an! Ity ny tany rava anoratanao azy. Ao. Ay, eo ary. Hum. Reny feo. R. Soraty indray ara ny zanak'io tian'ilay kely indrindra e. Ay, io, io indray ary e. Zanapeo A. Raha atambatra ireo dia manome ra. Ny anarako miatomboka amin'ny V ary mifarana O kosa. Raha atambatra indray ireo dia manome ravo. Fa, fa, fa iza moa ianao? Iza? Miala! Mialà ry tovolahy a! Na ny mijery ny volonao mirandrana aza maharikoriko ahy. Ravo a! Ravo! Aiza ry? Efa tonga eto ny tovolahy sahaza ho vadin-dry. Ravo! Ravo! Tsy mila an'io aho e! Tsy mila! Tsy ilaiko akory na segondra iray aza! Hitan'ilay kely? Mahery ny ody! Nandaitra sahady! Efa nanonofy sahady kaly e! Ka mametraha vola 2000 ariary aloha hasin'ny fiantsoana ny anarany. Hay, ka iny ary e! Iry Nenivelo a! Ah, tena mahery nareo a! Mbola aiza! Tanteraka soamatsara aloha iny fa zao! Ataovy izay hahakasihinao ny tanany. Ho hitanao eo ny tohiny rehefa vita izay. Vero a! Hum? Te hahita an'ilay tovolahy nifanena tamintsika indray andro iny akia. Tamin'ity lalana ity moa no nahitantsika azy iny. Hum! Zay ary le nolazaiko fa raiki-pitia amin'iny tovolahy iny ndry. Tsy miteniteny foana io vavako io an! Beau gosse kosa aloha lery e! Hum! Tsy midika hoe raiki-pitia aminy akia raha mitady azy a! Ahitsio aloha ilay fijerindry a! Mitsikitsika hoa tsy mandihy foana fa ao raha e! Ary mangina aloha ity vava fa tia tany ity izy. Mangina hoa! Hitan-dry izany e! Ary saro-pisaina an! Hein! Oh, maresaka ery izany tafanareo mirahavavy izany an! An! Etsy aloha raiso ny tanako e! Zay kosa fa voaray ny tanany e! Vita ho azy ny afera. Ary ohatry ny hafahafa ange ny aiko izany e! Marina tsy maizina be daholo izay rehetra jereko fa fanina. Fa inona ity mahazo an-dry Ravo a? Oe, fanina ity. Vonjeo re ry tovolahy fa fanina ny rahavaviko a! Ha? Mafana loatra izy angamba e! Ndao bataina etsy amin'ny mangatsiatsiaka etsy aloha. Fa fa tondro inona ry Fero a? Eh, dia izy io tovolahy io. Iny kosa iny fa nahazo aina ka. Dia inona re no nahafanina an'ity vetivety teo e? Izay vao tsaroako ilay nandray ny tanan'ity tovolahy ity teo. Hum, hafahafa ity tovolahy ity an. Tsy matoky an'ity aho. Areno ny lohany dia azo aina tsara izy ry Vero a! Dry, Vero? Ahoana koa no namantaran'ity tovolahy ity ny anarako? Fa inona ity mampihanahana anao eo e? Marary ange ity olona ity e! Azafady re fa variana kely aho e! Miala tsiny. Fetra, dia ho entin'lah aiza izany androany? Betsika io lah raha vao toerana ratsy be no hitondran'lah a! Aza matahotra ny malalako fa toerana efa voatokana no hitondrako an'lah androany. Fa le surprise an! Izany ve? Izay indray elah a! Izaho aloha tsy handeha raha tsy lazain'lah e! Hitandry, hitandry ry lohasaha ry e! Ie, hitako lesy io a! Dia ho eny ve tsika ny handeha? Ahin, eny lesy tsika ny handeha a! Io no Ambavaloza. Ambavaloza? Vonjeo e! Vonjeo e! Vonjeo! Ravo! Ravo! Fa inona ity mahazo an-dry e? Ary aleo ampiretina ity jiro ity fa mivoraka ny lohako. Ay! Vero! Vero a! An? Inona ity nahazo an-dry e? Inona nahazo an-dry teo? Tsy fantatro. Marina tsy nanapaka lalan-drà an-dry e? Tsy fantatro a. Tantarao amin'ny ampahany akia. Ka tsy misy tadidiko afa-tsy ny hoe Fetra. Iny tovolahy. Fetra? Iza ity Fetra? Dia ilay toerana hoe Ambavaloza. Ambavaloza? Tena tsara kosa iny nofiko alina iny a! Teo anilan'ny Ravo hono dia nitsangantsangana teny Ambavaloza. Ambavaloza, paradisan'ny hery tsy hita maso. Zakako ihany ry ry sipa mpiavonavona a! Dry, fa inona hono no mampimerery an'i tovolahy eo? Misy mahafaly angaha any? Ravo, Ary fa taiza kay no nahalalanao ny anarako ry tovolahy a? Vao afakomaly ange isika no nihaona e! Ah, efa fantatro tamin'ny nofy. Nofy? Angaha nanofy ahy hono izato izy e? Ao ary hoe tantarao? Hay, ka henoy tsara ary e. Nitsangantsangana teny Ambavaloza hono isika omaly. Dia. Ambavaloza hoe? Marina tsy mitovy amin'ilay nofiko alina ihany izany. Dia ity izany ny fetra. Tena mitovy aloha na ny endrika, na ny fitafy, na ny feo. Fetra. Izay vao manomboka mino ity. Dia toy izany hoe? Tapaka teo ny nofiko fa tsy nitohy intsony e. Tamin'ilay hoe ambavaloza. Fetra? Enao tokoa ve io? Izy indrindra re ity ry Ravo a! Za tokoa no Fetra. Fetra ilay azonao nofy e! Saingy tsy nofy intsony fa tena Fetra nofo aman-dra mihitsy. Fetra vonona hampamirapiratra ny hoavin-dry re ry Ravo a! Tiako tokoa aloha raha tanteraka ireny nofintsika ireny e! An? Tena marina ve? Eny re ry Fetra a! Mba iza koa ary ity tovolahy miaraka amin'i Ravo ity? Hum, mifankatia kosa ange ry zareo izany e! Iza ary ity tovolahy ity? Aleo iarahana maso tsara a! Ndry! Ary toa ilay tovolahy nifanenanay mirahavavy indray andro iry? Izy mihitsy io! Marikoriko ahy ity mahita ny volony ohatran'ny randranin-javatra, ny vakany eny am-bozonany eh! Maloloy be azy izany, misalebolebo be te handoa. Ravo! Ty lozan-dry akia! Ianao indray ry tovolahy dia tsy ataoko tafiditry ny tokonam-baravaranay izany. Na tian-dry takininona aza iny, tsy mila aho. Hum! Aleo hody fa loza ity. Vero! Vero ah! Vero! Hmm? Fa inona koa ity mampihonjohonjo an-dry e? Fa za naninona an-dry e? Fa inona ity loza an-dry e? Dry, fa inona akia no nataoko ah? Fa azon'ody ve ndry e? Izy iny tovolahy miaraka amin-dry iny? Fetrako. Fetra hoe? Tsara anarana kosa. Andray, fa maninona ndry iny tovolahy iny e? Sa ve saro-piaro ny rahavavy? Na ny mahita an'iny aza akia marikoriko ahy. Ndry aza nidiran-doza tafiditra tamin'io. Fa inona loatra re no tsy itiavan-dry an'iny tovolahy iny e? Voafitaka ndry e! Fa ahoana e? Na dia iny volony ohatry ny randran-javatra iny fotsiny ve aza e? Indrindra fa ireny vakana iangonany ireny, ireny dia tsy mampieritreritra ndry! Very ndry! Tsy misy mazava amiko daholo anie ny zavatra resahan-dry e! Kay, marary be tampoka koa ny lohako fa avelao any e! Tsy hitako intsony izay azo hanavotana an-dry e! Efa tafaroboka! Vao may tsy mazava amiko ne fa avotana ahoana? Mampalahelo ahy ndry Ravo a! Voan'ny hodin'iny tovolahy iny ndry! An? Fa mpilalao ody ny fiverin-dry an'iny tovolahy iny? Aza mitsara olona ndry e! Nefa izao no lazaiko an-dry Ravo a! Tsy ilaiko manitsaka ny tokonam-baravarantsika iny tovolahy iny na tian-dry aza. Mazava! Tsy maninona e! Iny no tiako, iny no safidiko, avelao izahay hifankatia. Hifankatia hoe? Hifankatia amin'ny alalan'ny ody? Huh! Sambara e! Misaotra rahavavy ô! Aiza ny olona ô? Aiza ny olona ô? Dry, fa tsy ilay tovolahy miaraka amin'i Ravo ve io am-baravarana io e? Hum, inona no ataon'io aty? Hum, maharikoriko, mahita aty androany. Ody e! Ody! Aiza ny olona ô? Hum, diso adiresy angaha izany izy no aty no mitonatonana e? Saika mba hitady an-dRavo aho re tompoko ô. Ato ve izy no mipetraka raha tsy mahadiso? Ato indrindra. Saingy miala tsiny ry tovolahy fa tsy afaky ny hampandroso anao aho. Mandehana tadiavo any ivelany any. Ha! Izany avonavona ity tovovavy ity. Manajà tena re ry tovovavy ô. Tandremo ity vava a. Tsy misy matahotra an'izay fandrahonanao eo e. Hein! Ho anenenanao io vava ataonao io a! Samy ho eto isika. Tsy raharahako e! Mandehana koa fa aza manelingelina. Hay e! Fa mbola inona ihany no mahavariana anao ao ry Fetra a? Efa ho antsasak'adiny ve lesy any ny andro teto mbola tsy nivoaka tao ihany? Tsy mety ho voky mihitsy koa rangaha ireto bibilava ireto a! Bibilava tendan-kanina. Tch! Marina raha tsy ho fantatr'i Ravo eto ihany ny marina. Tch! Maninona moa na fantany aza e! Afaky ny ho aiza tsony moa kally io e! Heheh! Moa tsy efa voatazon'ny ody mahery? Fetra a! Fetra! Ela loatra lesy ka! Ho avy ihany aho a! Tsy misy fika intsony ity fa tsy maintsy miala tato. Ho tratra eto ny marina a! Ho avy e! Andraso kely vetivety. Dry, ary inona ireto amin'ny akanjon'lah ireto? Fa inona daholo lesy ireny? Oay! Tena fantatr'i Ravo ity ny nafenina marina. Aleo mody lazaina hoe voatsindron'ny fantsika tao amin'ny gorodona tao ny tongotro dia naratra e! Aa! Nisilifatra tamin'ny gorodona lesy ny tongotro dia lasa voan'ny fantsika. Izany no naha ela be ahy tao. Lasa lalina be mihitsy ve? Jereo ange ity ra e! Ahoana re ny fomba hanamasinana an'ireto ody ireto Rariva e? Ity kiala kely ity mantsy izao tsy maintsy hatory aty fa efa hitako eto mihitsy raha izao pozipozin'izao. Eny ho vita ihany fa ny resaka amin'ny Bemazava amin'ny tsindrimandry no tena olana ko. Tsy maintsy ho reny eo mantsy ny resaka atao. Eh! Fa tsy henon'lah mihitsy ange ny resaka ataoko e! Fa inona mampiasa saina an'lah eo izao? Miasa saina amin'le akoholahy kely govery omaly izay aho lesy e! Akoholahy kely tsara ange letsy izany e! Mitovy amin'iny mandehandeha iny. Hay ve e! Izao kosa lesy efa nataon'lah any am-bilany a! Tsy izany mantsy fa ohatry ny nahita volon'akoho mena be dia be atsy andrevan-trano atsy. Tena hita an'ity ny toerana fanariana volon'akoho mena sakafon'ny bibilava sy ny menarana marina a! Ary efa manomboka mijerijery ny manodidina izany kala ratsy ity e! Aa! Avelao koa ho very any izay akoho kely iny. Ary mba inona hoa ny hevitr'iny vakana eny ambozonan'lah iny e? Tsara kosa an! Zany e? Sady manendrika be an'lah mihitsy. Zany ve? Raha mba fantatrao mantsy ry Ravo fa ody mahery ireto vakana iambozonako ireto a! He! Mampalahelo ahy ihany ndry ka. Ary mba taiza aloha no nahitan'lah an'ireny e? Nitady ohatran'iny aho teny amin'ny mpivarotra fa tsy nahita mihitsy mantsy. Olona voatokana ihany no miambozona an'itony. An? Ary mila vintana ihany koa. Tohizo hoe lesy votry ny mahaliana ahy izany resaka ela izany e. Sy ravo koa ouz avelao ho any izany e. Ary andao handeha fa sao ilaozan'i Neny velo eto. Mandeha ny ora. Fa iza iny rafotsy be iny ry Fetra? Iny ve no hoe velo? Toa hafahafa ange ny fijeriny e! Ty masony amin'izany mena ohatran'ireny vainafo ireny. Ny feony amin'izany mikentsokentsona be. Tena vitanao description ery le olona a! Raha mpanao hosodoko angamba ianao a, efa nahavita sary olona mitovy amin'i Velo mihitsy. Hum, iny, iny no Velo aminy. Mpitaiza olona eto an-tanàna. Hay mpitaiza olona iny rafotsy be iny? Ehe. Ary efa azoko azoko onona a. Fa ny tena mahagaga ahy anie dia mitovy be ny vakany eny amin'ny zonanareo e. Ka tany aminy ity no novidiana ka. Nafarana manokana mihitsy a. Hay! Sady mpitaiza olona izy izany no mpanamboatra vakana? Manan-talenta koa izao. Hatramin'ny vahiny avy any ivelany anie ka tonga ao aminy maka ody e. An! Maka ody? Mazava ho azy fa Amin'ny maha mpitaiza azy dia mitazona ody sy hery miafina izy a! Hery miafina? Ie, ny fifandraisan'ny olona sy ny hery tsy hita maso. Fetro ô! An? Fa inona daholo kay izany? Mbola tsy nare an'izany ve ianao e? Hum, taraiky be ianao izany a! Ka elah koa anie izany efa mpaka ody any aminy e! Eh, vao ho tratra ny marina ry Fetra e! Nefa moa afaky ny haninona intsony na hahafantatra ny marina aza izy e! Ny singam-bolonao aza efa azoko ko. Ie, tsy lavina, isan'ny maka ody any aminy aho ka. Fetra, ty lozanao. Fa loza ahoana koa e? Aminao loza ny filalaovana ody? Loza ny fifampiresahana amin'ny hery tsy hita maso? Ty kala kely ty angaha mitapy! Tsy nampoiziko ry Fetra. Hay ianao mpilalao ody? Mpiresaka amin'ny hery tsy hita maso? Vonjeo aho re olona fa loza ity e! Vonjeo! Vonjeo e! Vonjeo! Ah, tsy nampoizinao angaha? Dia afaky ny haninona anefa? Hum, aza manantena ny hisaraka amiko intsony ah! Mandra-pahafaty. Efa nisotro ny ranon'Ambavaloza! Tsy vanona ianao ry Fetra. Nga? Hay ody fitia no nakanao ahy a! Tsy tena fitiavana akory. Ah, ka satria ianao miavonavona. Mazava! Ary eo afatotra ny tongotra aman-tanana fa tsy. Fa fa maninona no afatotrao ny tongotro e? Tianao ve aho dia ampijaliana ohatr'izao? Vahao io ry Fetra! Ao, ao mihidy ao. Tandremo ny hevitry ny hitsoaka eo ah. Mahamay amiko ah. Dry, fa feon'inona ary izany ratsy be izany? Ay, ta, marina tsy maharikoriko. Mivoraka marina ny lohako. Dry, ary inona koa ireto tandrok'omby mifatotra lamba mena ireto e? Inona itony rano amin'ny tavoahangy be dia be itony? Gasy Rakoto. Ary inona itony tapa-kazo maintimainty be itony? Jereo ity izao misy hodi-kazo. Ary inona hoe izany soratra eo aminy e? Ambava loza, lalamben'ny maty. An! Andriamanitra ô! Maizina be tsy ifankahitana ato! Maizina be! Mianatra miseho vehivavy ity, miomàna fa ho avy amin'ity izany herin'ny ody izany. Ambalavelona! Ambalavelona! Tsia! Tsia! Miala ny fanahy! Tsy manam-pahefana amiko ianao! Fa ataonao inona e? Inona ireo bibilava sy menarana be dia be ireo? Aza mpanatony nareo! Miala! Miala! Vonjeo vao manaitra io e! Vonjeo! Izy ny lalamben'ny maty! Ambavaloza! Aza matahotra e! Ah, zany ny ainako mianatra miseho be vava. Ay marary ahy e! Ay marary ahy! Zakao e! Vonjeo e! Vonjeo! Marary e! Oh! Avy amin'ity ny ambalavelona e! Ah! Ambalavelona? Ravo, Ravo, vonjeo! Fa nankaiza ndry teo e? Ay moa Ravo tsy nody. Ambalavelona hoe tsia, nofy fotsiny ireny e, tsy tanteraka. Andriamanitro ô! Izany kosa fa nijanona ilay feo ratsy be teo. Izay koa fa mazava ny ato an'efitra. Ary inona ireo mihetsiketsika be dia be ao an-davako ireo? Hay! Biby lava be dia be! Kay! Biby lava be! Jereo ireto hamaroany! Tena mpitahiry bibilava Fetra! Ary ireo izany ody ratsy tazoniny ato. Ary inona izany adivan'izy mianakavy? Andriamanitro ô! Fatin'akoho! Tsy maintsy mitady lalana hivoahana tato ndry ry Ravo a! Raha tsy izany lanin'ireto ato. Rehefa noana mantsy ireto bibilava ireto tsy maintsy hihinana ahy. Ny tongotra aman-tanako anefa tsy mifatotra. Vonjeo e! Vonjeo! Vonjeo! Ah, ah, aika hendry kosa ka. Eh, ka hohana aloha ny sakafo fa noana e. Mhm. Hoento any ianao fa za tsy hinana e. Ha, mbola voky? Sa mianatry ny miavokanina? Hohano io sakafo io ah. Haingana! Tsy hihinana aho ah! Lehilahy tsy vanona ianao. Mitady fahafatesana? Ha? Iny ary tatazo! Ay! Kay! Hohano aho io ah. Marary. Hohano aho io sakafo io. Mbola mitady? Eh, marenina. Lero e. Ay, hihinana ihany ka miandry tehamaina. Aza mbola maika ny ho faty hoa. Mbola ho any ihany e. Tapero aloha io sakafo io. Ao re mba vahao ny fatorako fa marary ah. Fetra, tsy hitsoaka ange ahy e. Hein, ty angaha mitapy. Tch, aza efa eto am-pelatanako ve dia ho alefa indray e. Aza manao nofy ratsy hoa. Izany ve mba fitiavanao ahy ry Fetra? Tsy tia ahy akory kay ianao. Aza afangaro mihitsy ny resaka ry kala a. Reny tiavina miavonavona tahaka ny inona, zao vao hoe. Fetra, mba vahao re ny fatorako e. Tsy hitsoaka fa aza matahotra ianao. Ohatran'ny mampalahelo ahy ihany aloha ilay mahita azy e. Saingy tsy misy fatorana mivaha izany eto ah. Sao hisafoterana eto. Iza no mahalala? Fetra hoa. Marary nge ahy e. Marenina hoa. Sao felako ny temaina eo indray. Iza koa no hamahanty eo? Manofy eo. Andraso eo ny bibilavanao. Eo nareo mitafy. Resaho tsara izy ah. Indraindray ilay feo ratsy be. Dry, ireto fitsambikimbikin'ny bibilava ato an-davaka e. Iny, iny, iny fa tafakatra indray. Hay, sady ilay farany lehibe indrindra, izany fitsanganan'ny lohany. Hay, iny fa tamy manatona. Vonjeo! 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 Kay! Kay! Manaikitra be! Oka, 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 be mazava. Avelao izy hazaka keriny. Ah, andeha efa nentiko ireto ny sakafonareo e. Fetra, fetra hoa. Marary aho. Nahoana ry any te hampijaliana ohatr'izao e? Kay ty raha mandriaka e. Tena tapitra teto ny ainy ity raha tsy tonga haingana a. Biby noana marina ireto. Fetra, valio aho. Ah, eny e, hovahako tokoa ny fatoranao. Saingy tandremo sao mitsoaka. Vao mainka omeko an'ireto bibilava ireto. E, ary mba jejojejo e. Afako ity fatorana ity. Ho hitanao tsara ny hahazo an'ity raha vao mahazo aina eo aho. Aleo aho mody hamitsaka. Ah, efa voavahako izay ny tananao dia anjaranao indray ny mamaha ny tongotrao. Haingana! Misaotra ry Fetra. Ah, tsy misy fisaorana akia. Tandremo fotsiny sao mitsoaka fa any an-davaky ny bibilava vao maka saina an. Sady efa noana tanteraka ireo. Iny kosa fa dify ny anao lahy. Ary aleo araraotina amin'izay ny fitsoahana. Aiza moa ilay fanalahidy teo? Ity ka. Ary mafy hidy be izy izany. Mafy be. Aleo dakana mafy. Efa mivoha. Tiako kay mbola misy tohatra lava be. Ary mbola misy zana-tohatra 36. Ary sady malama be izy izany. Ary inona ireny mandady midina ny tohatra ireny? Hay maingoka be dia be. Inona re no ataoko hoe jere ity hamaroany. Hay, ohatran'ny vitsika sady tsy misy hamindrana mihitsy. Hay, tsy maintsy miandry ny fahalasan'ireo ndry vao mahazo miakatra eo. Zay kosa fa tapitra ka. Lasa izao. Iny fa efa misy mazavazava azo aleha. Veloma ianao ry Fetra sy ny biby lavanao. Anjaranao indray izao no hohaniny ao. Tena misokatra daholo ange izany varavarana izany e. Hum. Hafahafa izao a. Ha, marina tsy tafavoaka tato kala ratsy iny. Zay le efa nahiko. Aleo aloha sokafana daholo ny efitrano rehetra e. Iny ve ho tafavoaka eto amin'ity faritra Ambavaloza ity e? Mahery kosa iny aloha raha tafavoaka ato e. Dry. Ha? Efa tsy ato amin'ny efitrano nametrahana azy intsony kala ratsy iny. Tafatsoaka, aleo enjehana. Tena misy migodogodona miala any izany. Misy manenjika. Aleo rangahy hitsifiana eto ah. Vao mandalo eo iny tonga dia darohako. Tsy maintsy tratrako iny e. Ho aiza eo anefa e. Ty fa tamy. Iny tatazo! Ah, kay, kay, kay. Ah, maty aho e. Ary aleo hitsoaka amin'izay rehefa voa ty. Iny aho lasa re tongotro. Kay, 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 kay. Ah, lasa iny. Tsy misy hevitra intsony. Kay, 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 kay. Kay, kay, maharary ah. Tsy ho zakanao ny valin'izao ry Ravo ah. Hahita an'izany ambala velona izany ity. Tsy hamindra fo amin'ity intsony aho. Anio alina ihany dia ho any amin'ny velo aho. Na kiala tafaverina amiko, na kiala lasa adalan'ny ambala velona. Raha mbola mponina ambalabe tsy misy tsy miaiky ahy e. Izy ity no miseho be loha eo. Masina, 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 masina. Masina nareo hery tsy hita maso. Masina nareo ry be mazava. Masina, masina, masina. Zay akia vao mino fa marina daholo ireny zavatra nolazain-dry Ary ireny ah. Fetra, mpilalao ody, mpiresaka amin'ny hery tsy hita maso. Tsy nampoiziko akia. Izay ve ndry vao mino? Na ny fahitan-dry an'iny volon'i Fetra iny aza ve dia tsy nampieritreritra an-dry? Ireny vakana iambozonany ireny? Hum! Jamba ny fitiavany ndry ka tsy nanadihady akory. Isaorana akia Andriamanitra rehefa afaka tao ah! Raha tsy izay dia sakafon'ny bibilava sy ny menarana tao. Bibilava? Eny hoa! Fa angaha miompy bibilava ny an-dry? Pah! Pah! Be! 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 Inona koa ity mampioka mandoa an-dry e? Maloloy akia mandry an'izany ah! Bibilava hoe? Tena mpilalao ody mahery! Fa inona akia ny hevitr'ireny vakana iambozonana ireny? Ireny akia no itazonan'ny ody ah! Izany e? Ireny vakana iambozonana ireny no itoeran'ny ody. Hitan-dry, tsy misaraka aminy ireny na aiza na aiza alehany. Vao miala eny ambozonana ireny dia miala aminy ny hery. Fa ity volony mirandrana tsy misy mpanandrana akia no tena mahagaga a! Tamin'izay niaraka toa tsy mba tsikaritro nisy nandrandrana iny volony iny, nefa dia iny izy mirandrana eny iny foana. Zanahary akia no mandrandrana an'iny a! Isaky ny mandry amin'ny alina dia tonga ao aminy ny tsindrimandry. Dia eo am-piresahana no andrandranan'i Zanahary azy? Humm, mampatahotra akia izany ka! Ohatran'ny efa azoko sarisary an-tsaina eto. Hoe io misy Zanahary an, dia io Fetra. Indreo ry zareo mitafa. Misy antony manokana ve kia? Rehefa mianjaka na hetsehana tromba izy ireny dia mandihy akia. Humm, ka iny volony iny no ampandihiziny, sady mandrombo no miantso ny fanahin'i Zanahary. Hay ve mahafantatra zavatra be dia be ohatr'izany ry e! Zao ki izaho vao mino fa misy ny ody fitia dia misy koa ny ambala velona. Matoria amin'izay e! Sao ndry ka hanonofy an'izany eo indray. Aleo antsoina amin'ny fanainga lavitra aloha ry kiala ho tonga eto ah! Tonony ahy hoe ny anarany? Ravo. Foa! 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 Ao ianareo fanahy! Ao ianareo ry Bemazafa! Ataovy tonga eto izao alina izao Ravo! Mitsingevaheva be ange izany fandriana izany e! Ho aiza izany? Io fa misokatra ny varavarana. Fa inona ary izany rivotra mifofofofo be miditra ao an'efitra ao izany e? Maty daholo ny jiro rehetra. Hafahafa ity an! Aleo arehitra ity lampy ity. Izay fa nirehitra ka. Fa ho entinareo ho aiza aho e? Ravo a, ho aiza ndry e? Tsy mandingana eo ndry. Mipetraka. Esory ny tanan-dry ry Vero a! Miala ndry! Inona moa ny ibahanan-dry ny lalako e? Avelao aho handeha! Fa ndry ve adala e? Ho aiza amin'ity andro alim-be ity ndry? Efa hoe miala ndry! Ravo a! Miala! Alim-be nge hoa io andro io e! Tsy mahazo mandeha any ndry! Eo ndry mipetraka. Izay kosa fa namitsaka ka. Ary aleo hidiana ity varavarana ity. Hum, ary mbola tsy tonga kala an. Tsy nety izany ilay antso teoko ty. Antsoy tsara hoe ry Velo a! Mety mbola tsy reny angamba ko. Masina! Masina! Ravo! Ravo! Mifohaza ndry! Tongava aty! Ho avy e! Zao dia zao! Fa iza no miresaka amin-dry e? Ndry ve adala e? Andeha ho aiza? Tsy mahazo mivoaka eo ndry! Fa tazon-dry atondry inona e? Miala ndry hoa! Tsy mahazo mivoaka eo ndry hoa! Masina! Masina! Mifohasa sy kiala! Antao andeha! Miala hoa! Miala ndry ry Vero a! Aza ampahana ndry hoa ny lalako! Tsy mahazo mandeha hoa ndry! Ary aleo kapohana amin'ity tahoko fafy ity ny tongony! Aleo kapohana marary amin'izay mipetraka! Enina ndry! Enina ndry! Marary! Fa maninona no kapohan-dry e? Marary ny tongotro! Mbola andeha ihany? Mipetraka! Tena tsy tonga kala! Fa ahoana ary? Fa ahoana ry Velo a? An? Fa tsy masina angaha ny hodinareo e? Ah, ok, aza miteniteny foana ilay kely ity. Tsia a! Tsy ny hodinay no tsy masina. Aza mba nilina kely mihitsy ny fananako a! Ka antsoy ary e! Antsoy! Aa! Ok zay! Fa nainga lavitra ve dia tsy hainao ry Nenivelo a! Tena mpitaiza olona mihanahana an! Ataovy ilay ambalavelona fa ela e! Raha zay indray ho tanterahantsika ka! Aleo indray ary aloha antsoina ny tompon'ny hery sy ny fahefana! Be mazava! Be mazava! Ambalavelona! Ambalavelona! Ianao indrindra izao no tadiavinay ka! Apetraho aloha ny hasin'ny fanjava. Efa eo ny vola tsy vaky, efa eo koa ny akolamena, vatomamy sy ny labozia, tantely, ireo daholo. Jereo ary ny varatra mandrodana an'io rindrina andrefana io. Izany koa ny tselatra. Ha, mahery ianao ry Bemazava ô. Henoinay ny fipoapoakan'ny varatra. Ok izay e, ok izay. Tsy fampisehoana ny fahaizanareo ny eto. Aza laozanareo manao démonstration fotsiny. Ny zavatra tedaviko omena e. Aoh! Aza matahotra. Andao andramana kely rangaha. Anaovana expérience. Tsia, tsia, tsy, tsy, tsy izany asiana ambalavelona a. Mitady tsy hino. Ary akipio ny maso. Mandolia. Velaro ny tanana. Tonony hoe ambalavelona. Ah, ambalavelona. Ambalavelona. Dry, ary inona ireto atolotrao ahy ireto, an? Tiany ody. Tehirizo tsara. Tandremo ny fady. Ty tamin'ity fetra, aleo hitsoaka ka. Tsy tiako na ny mahita ny endrik'ity aza. Mpilalao ody. Ravo! Ravo! Fa ho aiza indray iny e? An? Fa mbola inona ihany itadiavanao ahy e? Lasa aho! Hein, tsy maintsy atao izay ahitsahana ny aliny. Aleo enjehina. Rehefa voahitsaka ny aliny, mandaitra ny ody. Aa! Fa inona foana no mbola nenjehanao ahy e? Ah, io kosa fa mijanona. Aleo vonjena hitsahana io alina io. Zay tratry ity. Ay, tena tratran'ity mpilalao ody vanona ity aho. Aleo hihazakazaka ihany. Tena ohatran'ny reraka be ange aho izany e. Mihevitra mantsy ndry ry Ravo fa tsy ho tratrako a. Mba miseho matanjaka ery. Ka tratranao aho izao ka ahoana e? Hmm, mbola miseho be vava ihany. Ho hitan-dry izany. Rahariva ihany. Inona ny rahariva e? Odry. Aza maika ny hahalala hoa. Ho fantatry ndry eo ihany izany. Ka ahoana? An? Tsy mihevitry ny hiverina hiaraka amiko intsony? Sanatria! Sanatria! Iza koa niverina amin'izany mpilalao ody izany? Ay! Zara aza afaka. Hiverina tsy ho ela akia ry malala. Mirediredy ianao e! Eto indray tsy misy miverina izany. Sao dia marary saina ianao ry Fetra? Ho hitantsika eo akia izany ah! Kay, kay, marary be ny lohako, marary. Fanina be aho izany. Ravo, Ravo, inona ity mahazo an-dry e? Fanina ity marina. Aleo hampamonjena malomaloka. Izay. Kay, kay, marary. Fa iza ndry? Iza? Fahavalo! Ndry, inona ity mampivandravandra ndry? Jereo ny masony fa ohatran'ireny olona romotra ireny. Fa iza koa ndry e? Inona no tadiavin-dry? Mitady fahafatesana? Andriamanitro, lasa adala ity. Jereo fa mivandravandra be. Iny mandray antsy, hamono ity fa aleo hitsoahana. Matiko ndry androany. Hitsoaka ho aiza e? Aza mitsoaka e! Tena lasa adala ity. Aleo hidiana mafy ity varavarana ity. Fa nankaiza ndry teo e? Mivoaka aho! Aleo ampiana ny hidim-baravarana sao tafavohana eo ka loza. Voandry hoa ty a! Voay! Tsy maintsy matiko ndry androany. Ah, aleo henoina fotsiny izay ataony e. Mino aho fa tsy ho tafavohana io. Rehefa reraka ve izy tsy hijanona. Voay ty a! Voay! Vero a! Vero! Voay! Voay ty fa mangatsiaka ange ny sandrin-dry e! Ndry! Fa mivadika ny tomany? Sao mba fika fotsiny e! Eto indray aloha dia tsy misy mamoha varavarana izany e! Rehefa reraka ndry mangina. Izay kosa fa nangina ka. Reraka angamba. Tena voan'ny ambalavelona Ravo. Mampalahelo ndry. Nefa tsy misy azoko atao intsony. Andriamanitro ô, sitrano ny aretiny. Dry, tsy ravo ve ry tazako mandihy tangoronan'ny olon-dry? Nandaitra zany ny tsindry aloka nataoko an'ikala indray andro iny a! Tratry ny ambalavelona ity. Hum! Zao ny alehany rehefa sipa miavonavona loatra ka. Mandizara hitsikitsika ianaranay Mandizara hitsikitsika ianaranay Ianaranay Mahay mandihy kosa. Sady mahavory olona maro. Tsy vanona ianao. Tsy vanona. Tsy vanona ianao e. Fetra, fa, fa, fa izy ndry? Ha? Ay mbola kiala mpiavonavona ihany e. Vanona ianao ry Fetra. Tsy hitanao ve ny namely ambalavelona ny rahavaviko? Ah, aza mitsara mba tsy ho tsaraina e. Iza no nilaza an-dry fa za no nanao ambalavelona ny rahavavin-dry? Hitaboko io tam-pirenena e! Rehefa nadalainao izy dia mbola nataonao lasa adala ihany koa. Ianao izany no mpilalao ody mahery, mandripaka amin'ny ambalavelona. Eh, moramora ity vava a! Moramora! Tsy raharahako e! Ataoko rem-bahoaka mihitsy. Menatra ny ratsy atao angaha ka mitsoaka? Miverena aty ianao. Ambalavelona! Ambalavelona! Ay, mbola ndry! Inona no atorindry ato amin'ny efitrano? Ravo a! Aza fandrafandrana be ohatran'io ah! Hiambina ndry ange no atoriako ato e! Very rahavavin-dry ihany ity. Tsy mahalala an'izany very izany aho. Maty ny anaran-dry androany. Hitan-dry ity seza pelatanako ity? Darohako amin'ity ny lohan-dry. Vaky mipatitaka. Mihetsika indray ny adalan'ity. Aleo hiala ato aho fa ho faty ary tratran'ity eto. Mafy be koa ity varavarana ity. Iny tantara! Ay! Sandriko! Marary aho! Aok'izay akia! Aok'izay e! Mbola tsy ampy izay e! Eny ho fandroany! Tantara! Ay! Soa ihany aho fa nahay niala. Raha tsy izany dia ho maty. Izay koa fa voalovoa ihany ity varavarana. Zay kosa fa voavoha ihany ny varavarana. Ahoana anefa raha mamono tena rery ao io? Aa, aleo ambenako ihany ka. Ambalavelona, ambalavelona! Efa hitako ny lalana mankany am-pasana. Malalaka be. Efa hitako ny paradisa. Maninona moa raha makeny e? Tena miteniteny foana ity. Dia iny fa nandray antsy, ataony inona iny? Ity ny fitaovana tsara indrindra. Ino ity ataon-dry Ravo a? Jereo, jereo fa tapahany amin'ny antsy ny ratsan-tanany. Ravo a, Ravo a, apetraho iny antsy any an-tanan-dry iny. Ravo a. Avelao ampiasaiko e. Avelao. Tsia, tsia Ravo a, apetraho iny. Fa ndry ve tsy noana e? Hohano io sakafon-dry io. Aza mampihinana maloto ahy ndry a! Ravo a! Vary io fa tsy maloto akia a! Rahavavin-dry ange ity e! Fa ndry ve tsy efa tenena hoe tsy hihinana an'io aho e! Mbola inona indray no tadiavin-dry? Tena vono saina ity marina. Atao ahoana ity tsy misakafo ity? Tsy ho fatin'ny hanoanana? Ravo a! Ho fatin'ny hanoanana ange ndry e! Mazotoa ndry e! Lasa nankany an'efitra marina izy. Inona re no ataoko amin'iny rahavaviko iny ry Andriamanitra ô? Tompo a! Sitrano ny aretiny e! Afaho izy fa mijaly e! Aleo arahana fa tsy misy tsy misakafo izany eto. Mahafinaritra kosa izany onjan-drano izany an! Njay izany fitopatopany e! Oay e! Mampalahelo. Fetra a! Jereo ange iny vorona manidina iny e! Hitalahy iny! Ny elany maintimainty a! Ny tongony fotsy madio tsara! Fa hitan'i Fetra ve iny e? Tsy misy azo atao izany fa dia mihaino izay lazainy eto e! Aleo tsy tairina fa mivadika romotra eo ity ka hamono. Izao be sisa no niafaran-dry Ravo e! Eh, indrisy. Tsy misy fanafodin'ny ambalavelona tokoa moa izany fa dia izay voa dia mampamangy. Misetrasetra loatra ianao raolombe. Fitiavana ary fetra nitiavanao azy ah. Tsy le fitiavana madio tsy misy pentina fa fitiavana miharo fihatsaram-belatsihy, fitiavana miharo fitiavan-tena. Valio ary Fetra a! Na za koa aza ry Vero tsy manam-pidiny a! Efa voadiny tamin'ny herin'ny fanahiny aho ty ka manefa ny aina raha mivadika. Aa, aza omena tsiny ary Vero a! Tsy ny saiko intsony no mibaiko ny ataoko fa. Fa ny herin'ny ody, ny hery tsy hita maso. Fetra a! Safidiny ianao matoa tanteraka. Tsy noterena ianao na novozonana. Amiko, tsy misy tokony hialanao tsiny. Diso tia tena loatra ianao ry Fetra ka tsy nitsinjo ny manodidina anao aho. Tsy nitsinjo ny mpiara-belona aminao. Vokany, resy ny rahavaviko ankehitriny. Nopotehinao noho ny sotasotanao. Tsia ry Fetra, izany ve no mba fitiavanao azy e? Vero a! Tena fitiavana tokoa no natolotro azy saingy mpisotasota ny hery tsy hita maso. Ny herin'ny ody ankehitriny ny mpiara-belona no mitondra ny fangirifiriana. Fa nahoana loatra re ry devoly isany no sa mandidy alohan'Andriamanitra nareo e? Ah, aza mikasikasika ny tontolom-piainako nareo a! Tsia, tsia, Vonjeo e! Vonjeo! Vonjeo! Ambalavelona re olona! Vonjeo! Ambalavelona e! Mihenjakenjana daholo ny vatany rehetra. Miakatra ny masony. Aleo hitsoaka fa loza ity ka! Loza! Loza! Ah! Vonjeo e! Vonjeo! Biby lava be! Biby lava be! Ah, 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 aza hohanina re fa omeko sakafonareo e! Ah, mipetra mpanomponareo ihany ange ty. Ok, ok, miala! Miala! Aza manaikitra! Maty! Maty aho e! Maty e! Vonjeo! Biby lava be! Jereo, jereo ity firangorangon'izy mianakavy! Kay! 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 Marary e! Aza hohanina rehefa omeko ny sakafonareo e! Oh, mifona e! Marary ahy e! Marary ahy e! Maty e! Io, io, io fetra, io fetra fa lanin'ny bibilava, maty ny malalako e! Vonjeo! Vonjeo! Fetra! Fetra! Mbola tadidiko tsara le ambava loza. Tany niarahantsika fahiny ry Fetra ô! Ambava loza, fonenan'ny hery tsy hita maso! Nankaiza ny herinao ry Fetra? Reseo ireo biby lava be ireo. Ambalavelona! Ambalavelona! Ambalavelon'i Fetra! Ity ny toerana mahafinaritra indrindra. Paradisa tsy hita pesipesenina! Ambalavelona, ambalavelona re olona ô! Vonjeo, vonjeo ahy e! Vonjeo! Fa, fa, fa iza elah no miseho mafy ry Bemazava? Iza? A? Mihevitra an'lah fa tsy ho resiko izany lah? Omaly elah nanjakazaka fa androany kosa potiko! Io, io, io ry bibilava sy menarana! Kaikero, kaikero a! Aza avela hanjakazaka le Carla io! Ianao no tena tsy vanona ry Velo a! Mpamosavy! Mpisompatra fiainan'olona! Mpisotasota! Mahafaly anao izany ny mahita an'ireo olona lasa adala ireo? Inona anefa ny tombontsoanao e? Ee, tsy fidiny ho ahy ange ry Vero ny milalao ody mahery toy izao e! Aza omena tsiny re ahy e! Mpamosavy ianao e! Tsy vanona! Aza mody mihatsara velatsihy eo! Amiko ianao an! Devoly latsaka tany! Fetra! Fetra! Ny zanako! Ny zanako e! Voan'ny ambalavelona! Mifona re ry Fetra a! Mifona re. Ianao ihany nanao ambalavelona ny zanakao ry Velo a. Reny tsy vanona. Izany ve mba fon-dreny e? Tia tena. Raha ny marina, tokony ianao no hifiteran'ny ody nolalaovinao. Saingy mahery mantsy ianao ka. Vetra, mifona re anaka fa diso aho e. Tsy sitrapoko velively ny havoan'ny ambalavelona anao ry anako. Diso aho e. Nareo navandoza, tia tena loatra ka tsy mahafantatra fahoriana ny sakainao. Ry be mazava ô, vonjeo re ny zanako e. Ambalavelona! Ambalavelona! Oay! Mitsingevana be ny tany hitsahako izany a! Oay! Mahery be izany rivotra izany. Ry zanako. Kivy ianao ambavaloza! Ambavaloza, fonenan'ny hery tsy hita maso! Hoy, nankaiza? Nankaiza ilay bibilava sy maingoka be dia be teo? A? Manontany anao ange Arivelo e! Valio! Neny re ty ry Fetra a! Neny ty fa tsy velom-pilalao ody mahery intsony e! Mamelà le ny heriko anako ô! Hum, mitsangana ianao ravehivavy a! Hitanao ity antsy ety an-tanako ity? A! Zaraiko enina amin'ity ianao a! Ataoko enina tahaka an'ilay dingana nolalovako ho tonga aty Ambavaloza! Fetra a! Fetra, ok tsy an! Avelao iny antsy an-tananao iny. Zaraiko enina e! Aa, fahotana ny mamono olona ry Fetra a! Avelao Andriamanitra no hitsara izay vitany. Ah, fa iza koa ndry e? Iza? Ah, mpiray tsikombakomba amin'ny velo koa? Ha, hotetehako enina mitovy aminy koa ndry androany. Mifona re anako. Neny ihany ange ity e. Asa saraina enina re ahy e. Mandrara anao ary Fetra a! Avelao iny antsy any an-tananao iny. Fetra! Fetra! Iny ary tatazo ry Velo a! Kay! Ah! Ah! Maty e! Fetra! Andriamanitra ô! Ty rà mandriaka! Ha! Iny ny tetika faharoa! Ha! Mbola misy mbola misy tetika dimy! Tsy ravina be! Sady tsy fa aleo hitsoaka ka! Ambalavelona! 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 Natolotry ny Orange Madagascar sy ny Soa Radio anao. Ambalavelona, tantara nosoratan'i Vetso Nivoary. Novelomin'i Sylvia Randrianatoandro, Saholimalala, Daniela. Niaraka tamin'i Alain sy Falimanana. Mpanatontosa, Babaty.